Rehefa faran'ny herinandro dia maro ny fianakaviany no misafidy ny hiala kely ny mahazatra na ihany koa hisitaka amin'ny rotorotin'ny fiainana andavanandro ka dia efa mifanandrify amin'izay indrindra ny tolotra omeny restaurant Vertigo ao anatin'ny centrale hôtel etsy tsara lalàna. Mikarakara buffet à volonté izy ireo, miavaka tokoa ny sakafo izay atolony satria dia nahandro indianina izay no omeny ny mpisakafo ao aminy zany, ary anome fahafampony rehetra izy ireo isaky ny faran'ny herinandro. Ny restaurant Vertigo ao amin'ny centrale hôtel dia mikarakara buffet à volonté miavaka isaky ny asabotsy sy ny alahady. Ho an'ny rapitso dia isy buffet à volonté ny atoandro, ary ny hariva kosa dia misy animation bar izany buffet izany iarahana amin'ny toky raha samy manga. Izay atao centrale hôtel dia amin'ny weekend ity manana tolotra vaovao be ho an'ny mponina Antananarivo sy manodidina sy ho an'izay rehetra mandalo eto Antananarivo zany. Misy centrale hôtel moa ety Antsiary lalàna centre ville, dia manoma izay amin'ity weekend ity buffet spécialité indien izay tombo manokana ho anay manana chef indien izay dia diso ny anarany zany hoe izy tena hoe indien izy zany izy mihitsy mikarakara ny sakafo zany amin'ity weekend ity izay amin'ny vidy mirary dia mirary dia afaka tombontsika tsirairay avy mananjana mihitsy satria mampiavaka anay manokana moa izany izy andeha mihitsy no mikarakara an'ilay izy tena hoe asa tanana avy amin'ny mihitsy no vokatra zaranay mpanjifa 25,000 ariary ny persona demia zay ny pour enfant izay ihany koa atao manana menu du jour carte ihany koa an'izay hoe salasala zany sakafo hoe indien zany ny sakafo ny hoe tsy mahazo tao anatin'ilay izy fa manana carte menu ihany koa izay dia izy ety weekend moa izay misy buffet foana, misy ihany koa ny arc-de-triomphe moa hoe menu carte dia manasantsika tsirairay avy izay atao amin'ny centrale hôtel tena fahafaham-po anareo izay amin'ny vidy amin'izany. Anisany izany koa manana spécialité be dia be izay ohatra hoe desera zao misy chef indien voatonga dia misy spécialité indien kely desera gulab jamun ny vaovao be izay tsy mbola fahita angamba fa misy atao centrale kendio dia anisany izany koa afaka manao spécialité be dia be izay tsy voatery hoe indien fa malagasy français rehetra rehetra izay cuisine aminy izy dia afaka ataonay daholo tsy adino tsy amin'ny cinquième étage ny centrale hôtel tsy atsara lalàna cinquième étage misy ny restaurant Vertigo dia tongava maro fa tsy andiso anatiny aminareo zahay fa mafampinareo dia anatin'izay buffet kendy izay dia misy piano bar izay mbola tsy fahita tato fa kendy samedi misy an'izay ato dia tsy onona amilaina fotsiny hoe misakafo fotsiny fa izy androtsirotsy anareo koa anatin'izany. Mbola mitohy ity buffet à volonté spécialité indiana ity ny alahady.